Andriamatoa Rivo Rakotovao, Filoha nasionalin'ny antoko hvm. Isan'ny narahantsika moa izany ny mikasika ny atao hoe raharaham-pirenena amin'ny ankapobeny mihitsy ity fanapoizinana ara-tsakafo ity ary dia nisy ireo fanehoan-kevitra nataon'ny mpiara-dia amin'ny filohan'ny Repoblika sy ny tenany tao amin'ny fahitalavi-pirenena alina. Raha atao indray mikapoka moa izany dia hoe fanapoizinana teo amin'ny samy fianakaviana ity raharaha ity. Inona tompoko no azo andikana an'ireny zava-nisy ireny? Ny voalohany aloha angamba dia hoy izay ny aty amin'ny fijeriko an'ilay ataoko hoe scénario napetraka izany e. Ohatran'ny mijery film ianao. Fa ny tsy ampy banga teo izany an, tsy ampy sisa. Dia ohatrohatry ity resahana ity an, dia ny olona ahiahiana sy ny ataoko hoe ny vavolombelona. Satria misy velona ireo olona ireo. Nanana havana nitsabo azy ireo olona ireo. Raha teo ireo aho dia tena film iray manontolo mihitsy iny. Zay zany ny montage amiko mba hitaritana ny olona hoe tena izy. Miditra amin'ny votoatiny kely aho, za zany tsy te hiady varotra hiady hevitra be loatra amin'ilay hoe fanapozinana ve. Fa ny nanaitra fotsiny dia zao, efa vita angaha ny enquête re olona? Efa vita efa tapitra efa mijanona angaha ny enquête a? No manao an'ireny ny fitondram-panjakana. Afaka amin'ny fomba hafa izy a, nampiseho ny olona satria efa be ny fitakiana. Dia azoko tsara ilay hoe tsy maintsy mba mamaly amin'izay kosa e! Fa za zany raha mijery an'ilay izy a, dia efa tena hoe fantatry zareo ny meloka, ity ny zao a, ity ny natao a, ity ny zobaviny a, ity dia mijery an'ilay filoham-pirenena mitanisa an'ity fiainan'ilay olona tsirairay ity, dia hoy za hoe eny amin'ny tribonaly kosa angamba ity fa tsy ao amin'ny lapam-panjakana satria tsy dia mahita an'ireny aho, indrindra zavatra manahirana amin'ny fiarahamonina toy ireny. Sao dia mba misy diso re olona? Sao dia mba misy tsy ampy? Sao dia mbola misy ho fenoina? Dia eza, iza ny herehana? Any amin'iza ny anontany sisa? Koa ny filoha efa nanapaka fa io no izy. Fanapozonana io a, reto no nanapozana azy a, mandeha ny ankety. Efa nisy niaiky tamin'izy ireo izy ireo. Ohatran'ny zava-drehetra io e. Ohatran'ny zava-drehetra io. Misy miaiky. Efa nisy niaiky izany aho dia eritreretina hoe fanapoizina, eritreretina ozy aho. Fa rehefa mbola tsy tapitra ny, zay anie mahatonga an'ilay hoe rehefa mbola tsy voasazy ilay olona dia mbola eritreretina foana fa tsy tsy meloka e. Inculpé fa tsy coupable izy akory. Araka ny fitenenana nefa manaitra izany dia ireny an, tsy afaka hivoaka ao ana- ny amiko an, tsy afaka hivoaka ivelan'ireny intsony ny fitsarana. Satria efa nifantsihana ao an, Ary amin'ny ambony indrindra, filoham-pirenena no mamantsika hoe tiany ho izy. Nefa ny ny procureur de la république atsy, solontenan'ny fitsarana, mbola milaza hoe mitohy anie, mitohy anie ilay fanadihadiana. Izany no mampaharitra an'ilay fanadihadiana satria zava-doza no zavatra nataon'ilay olona, raha sanatria tena nanao ilay olona. Milaza moa izany izy fa nanao avy eo, za tsy miditra amin'iny. Fa ny anahy zany fitantanana ankapoben'ny firenena mihitsy hoe maninona ny instance ambony indrindra any eto amintsika, ny atao hoe filoham-pirenena, tsy mampangahy Andry Rajoelina azy fa ilay filoham-pirenena no miditra anaty scenario ohatr'ireny an, ka mampangina ny rehetrarehetra ireny. Zay zany ihany tena anisan'ny mahagaga ahy. Ary raha reny ho'a ny natao averiko indray mandeha. Tsy ho ataoko vazivazy mihitsy. Tokony nampidirina teo, nenoina teo koa zany ny ny manana ny maty, satria manana ny filazany izy. Tokony nenoina ihany koa zany ny ireo olona efa nahiahiana nagadraina ireto. Ataoko hoe nahiahiana foana, na dia nanao aveu ary izy, satria mbola tsy vita ny fitsarana. Mandao ary izy henoina e! Satria rehefa miresaka an'izany ny olona, bedy a, tsy mahazo miteny a, tsy mahazo manao an'izao. Zay no manahirana io fa maninona e? Lasa matahotra olona fa za hozy aho ny fanjakana ao anatin'ny asany izy. Eo ny idirako amin'le faharoa eo. Hoe fiandrasana an'izay ve no ataoko hoe nampitavozavoza ny fandraisana teo amin'ny lafiny fitsaboana an'ireo olona marary ireo. Ny fe, fe, ny fiandrasana an'izany rehetrarehetra izany ve nandeha aloha ve zany ilay resaka hijerevana iza meloka amin'ity? Sanatriaviko, toy izay aho, nihazakazaka nankany amin'ny hanavotra ny ain'ilay olona koa aloha. Za mametraka fanontaniana nihaino an'le olona a! Za tsy professeur be ny professeur médecine nihaino azy mihitsy aho. Dia hozy aho adray, tany zany no tena hazakazaka raha tosika. Ary misy singa kely mba nanaitra ahy. Rehefa namaly le tany Strasbourg, raha ny filazany rehetrarehetra aloha, dia olona anankiray ihany no nangalana tao amina anankiray nalefa tany, fa maninona? Nefa roa andro taoriana na telo andro taoriana zany efa firy ny maty tsy efa efa ho folo mahery ny maty tamin'izany e. Dia fahatelon'izay eo amin'ny lafiny fitsaboana mba mahagaga anay ihany satria fantatra ilay izy fa zavatra acte criminel zany mety ahiahiana. Maninona ny hidiana sady ny varavarana? Hoe aa tsy nalefa mihitsy ny atao analyse-na botulisme satria efa fantatray fa tsy botulisme io. Hanao enquête criminelle ve ianao tompoko dia hoe aa tonga dia hidianao fa tsy ny fanaon'ny olona ary raha mba mijery ianao a dia tena sokafany daholo mihitsy aloha ny éventualité rehetrarehetra. Mety zavatra mety hitranga rehetrarehetra mba Ialana amin'ny sanatria mety ho diso. Fa maninona no tonga dia nidina fotsiny ilay izy? Inona ny antony? Mety marina hoe tsy mahavita ny anona fa dia namarinin'ilay minisitra omaly moa izany hoe aa nalefanay tany Strasbourg ilay izy satria any a fantatray tsara fa tsy mahay mijery ny botulisme any a, nefa izay dia efa manamafy fa tsy botulisme io. Dia mahagaga an'ahy ihany izany hoe raha ohatra mantsy ilay izy hoe ah zavatra tsy nahateny angaha dia any fa zavatra ngeza be Filazan'i Madame Procureur hoe migadra mandra-pahafaty anie ny olona navanon-doza tamin'izany e. Tokony sokafana daholo izany ny mety rehetrarehetra hoe sao dia izao, sao dia izao, sao dia izao mba par élimination aloha ilay izy. Any ilay lafiny fikarohana fa ny ahy izany lafiny fitsaboana no mampieritreritra ahy hoe ahoana no no manao an'izany an ilay ilay ministeran'ny santé izay nampandeha nandefa mialoha hamehana Ny resaka fitohizan'ny raharaham-pitsarana no nihamehana teo, namaly. Farafaharatsiny namaly, namehy vaovao, niteny ny zava-misy tamin'ireo fianakaviana mana-manjo ireo. Satria izany no manakorontana ankehitriny. Na niteny ary nareo omaly ilay olona efa tena ao anatin'ny very tanteraka, tonga miteny ilay raim-pianakaviana hoe resy zahay e. Satria ny fomba nitantanany ny fitondram-panjakana, ny communication izay nataony, fomba fiteniny, Sy ny sisa sy ny sisa nahatonga an'izany rehetra rehetra izany. Isan'ny hoe nanaitra ny ny rehetra ihany koa tompoko ny mikasika an'ity valanaretina na ny tazomoka any Congo ity ary efa olona efa maherin'ny zato ireo atao hoe maty hatreto aloha izany mbola tsisy tarehimarika ofisialy fa dia mbola miandry an'izay ny rehetra asa hoe Mampalahelo le mpiray tanindrazana e. Mampalahelo ny Malagasy satria ireny tokoa mahatonga ny olona mieritreritra hoe misy Malagasy ve eritreretina fa tsy laharam-pahamehana eto amin'ity firenena ity satria tokony hitovy mihitsy izay ny fanjakana mitovy eo anoloan'izany manahirana eo anoloan'ny tsy fahasalamana izany. Efa fantatra ireny zone Ikongo ireny, ireny toerana ireny fa ireny dia faritra ataoko hoe be lavitra ny olona voan'ny tazomoka. Fa fantatra izany. Izany no nanaovana an'ity rehareha ity. Mety nanao ihany ilay fitondram-panjakana. Mety misy fahadisoan'ny olona tany angamba, mety misy tsy fahalalany. Fa eo izy no tena mahatsapa hoe tsy eo akaikinay ny fitondram-panjakana. Ary izany no nahatonga an'ilay gouverneur iny niteniteny foana. Eritreretiny fa tamin'ny andro 1960 angamba izao, ka ho saromany fotsiny amin'ny kabary ataony ny zava-misy izay mampalahelo ao amin'ny faritra izay adidiany. Dia nidiny fotsiny satria matahotra ve? Sa sao dia raisin'ny olona ahoana nefa hain'ny olona ny etsy hoe tsisy an'izany aty aminay. Aiza izao iny olona iny e? Aiza iny olona iny e? Jerem-potsiny iny olona iny. Sa nampiteneniny iny olona ampanginy fa tsy marina izany fa ny député no miteny an'izany. Ny zareo ma raha vao miteny ny olona tsy andry zareo dia diso foana. Dia namarinin'ny rehetra rehetra izany izao fa mandainga manafina le tompon'andraikitra ambony izay atokisan'ny fanjakana mifehy an'le faritra tsy mahalala akory ny zavatra mitranga any aminy fa tonga dia ny azy dia hoe tsy misy an'izany any photoshop any ka eo no lazaiko hoe manahirana eo amin'izay ka ny fitondram-panjakana mandeha indray le serasera maniraka ny filoham-pirenena ataovy action gouvernementale makanjy izy sy sy sisa sy CVO ah za moa dia mba miandriandry ny mba manam-pahaizana malagasy e Hoe hatraiza moa izany no ataoko hoe ny ny tokony ho atao amin'izany sehatra fa avo be izany an, ny fahavoazana eo amin'ny lafiny palu. Efa mifindra be izany eo amin'ilay tanàna. Inona ilay atao? Inona inona no tokony ataon'ny olona ankoatra ny hoe voalazanao teo? Hoe tsy tonga any akory. Za moa zao dia manontany tena oviana moa zany ny CVO nampiasaina farany e? Satria raha mba hitako teny amin'ny pharmacie mantsy an, efa hitanareo ohatran'ireny le le limonade na le citronnade efa mizara ireny ny anany. Mijanona ery ambany le vaingany dia ery ambony satria efa lany andro, lany daty. Tsy fantatro za tsy nahita maso fa dia manontany tena ihany aho hoe izay ve ny fanefitra tena ao anatin'ny fahamaizana ananantsika. Ka dia mbola eo ihany aho amin'ilay hoe aza any kenonkenona amina zavatra manipulation ana opinion hoe mba hanadalana hampangina ny fisainan'ny olona fotsiny fa vonjeo aloha le olona marary e. Zay ny asan'ny fanjakana averiko foana vonjeo le mpiray tanindrazana na marary rehefa avy eo nareo manao communication nareo rehefa avy eo nareo manontany an'izy hoe maninona kay nareo tsy nanao rapport tamin'izany maninona tsy nahalala an'izany ny ministra raha tsy président no maniraka an-dry zareo andany nareo makany fa maninona Zany nga tonga ray andro fotsiny tao zany zany aretimbe nifindra eran'i Ikongo zany. Misy chef district any, misy pre, raha tsy diso aho misy préfet any, chef district any. Misy ratsamangaiky amin'ny ministeran'ny santé any. Inona daholo no nataon'ireo olona ireo e? Nitehaka. Milaza fa mandeha tsara daholo ny any, zay mantsy no manahirana. Zay le lazaiko hoe tena mi-politiser-na loatra ny administration. Tena natao mitsy zay hoe de ny ataon'le olona tsy miteny zay zava-misy izy fa de zay ma tsara ny fanjakana ihany ze tsy mety any aminy any afenina de mandeha Madagasikara mandroso Madagasikara nefa de jerenao ny zany tsy milaza hoe vao androany vao nisy palu tany Ikongo tsy miteny an'izany mihitsy akory e fa ty fanafenana lava ny zava-misy ty ndrindra eo anoloan'ny ain'olombelona raha hoe lalana tsy vita iny mbola ho hita eo rapitso e Arenina indray. Jiro tapaka io, arenina io rahampitso e. Fa ny aina tsy ananam-piry fa maninona no mahasahy an'izany ireo ratsa-mangaikam-panjakana ireo? Matahotra minisitra ve? Zay ve mibaiko minisitra hoe tsy mahazo manome rapport nareo? F'inona ny rapport ataon'ireo directeur ny santé publique any amin'ireo faritra ireny e? Manabe lamosina manao politika fotsiny e. Nefa zany ny anona vao alerte anie zany e. Tena alerte alefa mihitsy zany e! Ohatra eto aho zao ohatra mahatsiaro an'izany mihitsy za tsy tsinontsinona am'zany za tsy mahay an'zany a! Tamin'ny nisy rongatra be iny ny peste tamin'ny 2017 zany no tena hoe alerte tsisy inona intsony fa tonga de lasa daholo zay tokony natao ary tsy nanafina ninoninona fa mba ahafantaran'le olona hoe zao no mahazo an'io a, zao ny fepetra tokony horaisina, zao ny fitandremana atao a! Satria nisy an'ilay peste pulmonaire teto amintsika izay mifindra amin'ny alalan'ny olona, miaina eny ny olona dia anona. Fanenjehana ny olona ilay taxi-brousse niala tamin'ilay tanàna. Tsy nafenina izany, tsy nahamenatra izany, marary ilay izy a. Marary ianao mijery hoe zao andro izao ve rangahy mbola hisy an'izany peste izany indray tsika? Fa zay no misy aloha, vonjena aloha ny ain'ilay mpiray tanindrazana anao. Fa tsy ny hanarona an'iny aloha no mahamay anao. Zay no nahatonga an'io iray volana sy tapany, iray volana, iray volana sy tapany ve aloha vao hoe ity poizina ity izao fa naninona? Mety, mety, mety hoe tena efa tsy voavotra intsony ve ry olona eo? Za tsy miditra amin'izay an. Za tsy hiteny an'izany androany. Satria mety hampalahelo ny dokotera izany hoe zay anie nanao izay afaka e. Isaorana ry zareo nanao ny asany. Misy ihany moa ny heno amin'ny haino aman-jery sasantsasany eo hoe manahirana ihany le dokotera sasany ajanoko any iny. Fa isaorana izay vitan-dry zareo. Fa na inona na inona tsy maintsy mametraka alahelo le olona satria ela laotra ny filazana ny marina. Dia miahiahy zavatra be dia be le olona. Zany anie zavatra communication de crise e. Rehefa avelanao hiparitaka ohatr'izany ny ahiahin'ny olona dia na inona inona ny lazainy omaly dia minoa ahy ianao fa mbola betsaka indray ny hiteny. Ary amin'izay aho dia hiteny kosa amin'ilay fahazarany ny toko hoe tsika rehetra rehetra. Ah nareo ao amin'ny Amin'ny ino ty izy ny Facebook e sy ny sisa sy ny sisa. Fitaovana anie ireo re olona e. Fitaovana anehoan'ny olona ny alahelo, ny hatezerany, ny fitiavany, ny ahiahiny. Fa tsisy maharatsy an'izany. Ny ratsy fotsiny a dia malaza loatra eto amintsika ary fijery azy a milalao an'izany koa fitondram-panjakana amin'ity olona tsy mitonona anarana mandainga rehefa manoratra amin'ny toy ireny. Fa fitaovana io. Ce n'est qu'un vecteur de communication. Fa tsy hoe ah nareo am réseaux sociaux ao atre zay no nanahirana an'le olona satria vao miteny eo anao ah de efa enregistré ny olona efa fantatry ny olona. Ny olona vao mandeha any ambanivohitra kely de efa manana téléphone mi-enregistré kely izy de tratra eo ianao. Zay zany tsy eritreretina ary zay no mahatezitra ny fanjakana. Fa tsy hitako mihitsy ny isak'izay miteny le anona de ah ny ao ny ao amin'ny réseaux sociaux ao ny olona maneho ny alahelo, ny ahiahiny, ny fitiavany, ny fanohanany anao na ny tsy fitiavany amin'ny zavatra ataonao ah de ianao mpitondra. Dia anjaranao mandanjalanja. Fa raha fenoinao valin-tenina olona miafina fotsiny amin'ity anatin'ny compte fake be dia be ity, dia ireo no miady eo a, dia maty ilay olona satria tratran'ny aretina. Ya, isan'ny asiako resaka ihany koa tompoko mikasika ny aty ACM moa izany, Aviation Civile de Madagascar, mikasika an'ilay avion hoe miisa dimy omena immatriculation, ahoana ny fanehoan-kevitrao mikasika an'io? Tena loza. Tena loza satria menatra ny tena. Hoe ahoana moa ny eritreretana an'izany? Nanomezana immatriculation malagasy an'izany. Be dia be izany Boeing 777 anankidimy izany hoe hiasa eto Madagasikara dia nanomezana an'izany. Ohatran'ny tsotsotra kely ilay resahana. Fa mifanojo amina zavatra manahirana be tsika malagasy amin'io zavatra io. Orinasa kely Fahafantarako azy a, rehefa nojerena, misy orinasa kely mitondra an'io anarana io eto Madagasikara. Raha ny raha ny tarehimarika aloha dia kelikely ilay izy fa za tsy mahafantatra izay ao ambadika ao a, satria manao zavatra be dia be ilay orinasa. Manao girofle, manao an'ity, manao an'ity, manao an'ity dia misy kely ao hoe aa mikarakara resaka transport aérien koa izy. Hery maty ary rangahy ty tsy manana an'izany cinq boeing izany, ko iza n'iza izy io? No moramorain'ny fitondram-panjakana ohatr'izany nanomezana immatriculation malagasy, sanatria izany ohatran'ny hoe le bisikileta etsy Anosibe. Loza anie izany e! Inona no mitranga? Any Iran no tratra le avion. Any no hitan'ny olona hoe immatriculation malagasy anie ireto. Zay vao mikoropaka satria fantatra tsara ny zavatra misy eto amin'izao tontolo izao amin'ny lafiny fifandraisan'izy ireo, ny Etats Unis, ny Eoropeana, raha tsy hiteny afa-tsy ireo, amin'i Iran, an'azy iny fa tsy idirako izay. Kanefa avy ao any aminy, avy any aminy no lasa tafiditra tany Iran. Mba azontsika an-tsaina ve izany? Fa zao, io tsy mamofompofona intsony io fa tena maimbo, maimbo kolikoly io. Kely lavitra noho izany nanenjehan'ny olona tao amin'ny ACM tao. Ary tadidiko mihitsy tamin'ny fotoan'andro zany ampiditra hélicoptère anankiray zany vao tamin'ny élection 2023 farany teo a. Fa ady sy tolona izany. Kitivy ireo olona avy ao anankidimy a. Dia nahazo taratasy fotsiny tao. Dia tsy mino aho hoe dia mety mipanatanteraka ny DG sa ny PCA ny ze mpanatanteraka ao amin'ny ACM ao fa mino aho fa baiko avy any ambony io matoa masahy manao an'izany le olona. Misy olona ambonimboniny manao an'ilay izy ka. Eto aho zany dia misintona ny sain'ny mpitondra mihitsy hoe fa atao ahoana ity firenena ity e? Atao ahoana ity firenena ity? Za zao dia ho lazainareo indray hoe nareo dia manao ze manaratsy endrika an'i Madagasikara ko. Nareo no tena manaratsy endrika an'i Madagasikara tompoko a. Zao zavatra mitranga izao. Ataon'ny olona plaque tournante satria Vidana ny taratasy tsika. Ohatran'ireny olona mividy taratasy tsy manana ireny dia mividy taratasy tsy izy tsy anona dia mivarotra tsika. Zay le lazaiko teo ohatran'ny olona ame ame lettre lettre taratasy fanomezan-dalana ny taxi brousse andeha ho ery Mahitsy. Zany sisa tsika. Inona ny ao ambadik'izany? Iza ny ao ambadik'izany? Hiandry ny olona avy any ivelany foana ve tsika mamoaka an'izany nefa eto amintsika no manao sonia an'izany? Hita izany tamin'ny volamena, hita izany dia mbola mandraka androany. Izay no tena maha zava-dehibe ny mahavaky fo mihitsy hoe tena fa lasa ny harenantsika, lasa ny mahantra ny firenena, mbola mihozongozona amin'izany ny fiandrianam-pirenena. Ny maha izy antsika mihitsy. Eritreretinao nareo anie ny teny eritreretan'ny olona antsika amin'izany hoe tena fa inona izany Madagasikara izany e? Andana anie ianao mankao amin'i Maurice e? Hoe hangataka immatriculation ny avion maurician ao ianao, ah dia mifohaza maraina ianao an! Ny eto amintsika izany mandeha ho azy ohatra mividy ramanonaka fotsiny rehefa tiana homena. Ka zay no lazaiko hoe tsy mamofompofona intsony fa tena tena maimbo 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 kolikoly mihitsy io an! Ka anjarantsika rehetrarehetra mieritreritra fa manahirana dia manahirana tokoa ny fomba an'izao fotoana izao aty, manamaloka be na inon'inona poerapoera ataontsika, manarontsarona an'izany fomba fitantanana izany, izany fahoriana eto amin'ny firenena niresahantsika teo izany, dia manamaizina an'i Madagasikara izany. Na inon'inona na ho tonga ny Sadec tsara e, tonga ny Sadec e, tsy maninona anie izany e, tsisy olana izany raha za manokana, tsisy olana amiko izany e. Fa dia maloka tanteraka ny antsika. Manamafy fotsiny amin'ny Sadec, ngamba izay no farany an. Hozy aho hoe. Tsisy maharatsy satria torontsika izao. Iny zany tsy tokony anaovana communication be dia be intsony. Amiko aloha, torontsika dia torontsika. Dia io tsika président SADC. Ohatran'ny tamintsika taloha président Kobeza, président ny OIF. Toro zany fa tsy zany anaovana communication isak'izay mihetsika eo. Fa ny tokony mampieritreritra ny fanjakana malagasy zao, raha miverina kely, tsy to teny isika. Farafaharatsiny tamin'ny fifidianana an'iny lehiben'ny commission union europe union africaine iny. Na ny sadec ary tsy nanaiky ny candidat antsika. Tsy to teny ny président antsika. Tsy to teny ny fanjakana malagasy. Zara raha nisy roa telo no nanaraka an'ilay toy ataoko hoe fangatahana nataon'ny malagasy. Nefa malagasy ny handray an'ny sadec. Any izany no tokony mampieritreritra antsika amin'ny asa izay atao. Hoe ahoana ny azahoantsika ny fankatoavana an'ireo olona ireo fa ianao zay ho lasa mpitarika fotsiny iny normal iny torinao le izy de alefany le izy ko ianao no ianao membre ko fa amiko zao zany ny tena tokony mampieritreritra ny olona mifanohana ato dossier hoe comment recourir la confiance ndreo olona fa nino tsika tsy atokisan'ireo olona ireo le candidat tsika ave ny tena ratsy e Fa fa maninona? Amiko zany zao ny anisan'ny asa lehibe ankoatran'izay misy asa andavanandro ao an, resaka ekonomika sy ny sisa zany zavatra standard zany e, ianao zany mba manaroatra ianao am satria aty aminao le izy an, ianao ny président mba azahoan'ny firenenao tombotsoa, inona le tolotra ataontsika? Lafiny inona? Tolotra lafiny agriculture ve sa lafiny technologie ve sa inona ny azontsika atolotra amin'izany zavatra iarahana mandritry ny volana maromaro izany? Zay zany aho mba endrasandrasako amin'ilay izy fa ty resaka raha vao miresaka sadec de fialonana mialona indray ry zareo fa eto lasa président sadec hoe ok zany ho any e. Lasa iva loatra ilay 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 ady hevitra amin'ilay izy fa za zao raha fa mba Mihaino ministre ministre ny affaires étrangères sy ny sisa marina hoe izy ve dia hamoaka mialoha an'ilay izy fa mba azo resahana zany hoe inona re ny singa lehibe mba azontsika antenaina amintsika zany filohan'ny sadec zany inona ny tsy maintsy arenintsika inona ny norme io zao ny resaka fifidianana Inona mba zavatra hoentintsika miloha ny sadec amin'ny resaka fifidianana teto amintsika halatra fotsiny be dia be. Inona ny resaka atao anatin'io? Inona ny resaka atao anatin'io demokrasia miembotra io? Fa dia anjaran'ny zareo mieritreritra fa mampalahelo fotsiny sady manahirana foana zany mihaino rehefa miteny ny na filoham-pirenena latsaka amin'izany a. Hoe ah mialona anah ah, sisisy mialona anao amin'inona izay? Rehefa mandroso i Madagascar tsisy mialona anao eo fa zay hampandroso ny tanindrazantsika anie no mamay anay mampiteny anay io e. Inona anefa no mety hoe tena ho andrasantsika ao anatin'izay sa hoe hijanona ho fivoriana fotsiny indray dia ho rava ny tsena hono? Rehefa tsy manana n'inona tsika dia mipoerapoera sy mikolabona amin'ny tômôbila tsara tarehy eran'ny arabe fotsiny e! Sakanana daholo. Asa aloha raha hijanona tsy miasa daholo indray ny Malagasy fa misy fivoriana sadec. Fa zay no lazaiko anao hoe zany fomba amam-panao anie zany anie no mba Mi-interesser ny olona, mety hoe le olona lavitra be any ve moa fa raha za manokana zao raha mba mihaino an'izy de hoe inona ary zany no entin'ireto fanjakana ireto eo amin'ny lafiny demokrasia, eo amin'ny lafiny politika zany satria izay koa ny sadec, eo amin'ny lafiny sécurité, eo amin'ny lafiny ara-ekonomika sy izay fampandehanana ao anatiny ao. Hipetraka ve ny fanontaniana hoe maninona ny Malagasy tsy natokisanareo tamin'ny fifidianana? Inona ny antony? Zany an, tokony ho voavaly eo ankoatran'ny zavatra maromaro standard. Ary aza adino fa nanomboka tamin'ny 2002 niditra lalina be teto amintsika ny SADC. Ary rehefa misy krizy eto an, dia ny SADC ny tena mandeha aloha. Na tonga ny Union Africaine, tonga ny ONU sy ny sisa fa ny SADC no eo amin'ny lohanao rehefa misy ny zavatra manahirana. Mankasitraka anao tompoko nanaiky hiresadresaka tato anatin'izao fandaharana tsotsotra manokana teto amin'ny TV Presse Mada. Mankasitraka antsika. Misaotra tompoko.